Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao izahay fa mbola notarihinao ho tonga amin'itony toera-masina itony mba haneho fisaorana sy fiderana ary fankasitrahana Anao. Ianao ilay efa nitantana anay tamin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinanao, Ianao ilay nahatanteraka ny momba anay ny amin'ny tsipirian'ny fiainanay. Eny, midera Anao izahay, fa dia na dia nandalo tao anatin'ny alina mangina aza, dia nomenao fahazavana indray. Eo anatrehan'izany anefa dia mahatsiaro tsy mendrika izahay, ka tokony hohelohina mandrakizay noho ny fahotanay. Koa dia mifona aminao izahay noho izany. Indro anefa izahay namindranao fo, ka nomenao fahavelomana, mankasitraka Anao izahay. Aoka ary ny Fanahy Masinao no hitoetra ato anatinay mandritra izao fiarahanay eto izao, hitarika anay handeha araka ny sitraponao, mba hanome voninahitra Anao sy hanaiky hotarihin'ny Fanahy Masinao lalana, ka hiorina amin'ny finoana Anao tokoa izahay amin'ny alalan'ny Teninao izay omenao hiainanay isan'andro. Amin'ny anaran'i Jesoa no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Mipetraka ianareo. Ny mofonaina voalahatra ho antsika anio dia izay hita ao amin'ny Salamo. Salamo faha-143, andininy faha-7 ka hatramin'ny andininy faha-12. Salamo faha-143, andininy faha-7 ka hatramin'ny faha-12. Vakina amin'ny anaran'i Jeso. Faingàna hamaly ahy Jehovah ô, fa reraka ny fanahiko. Aza manafina ny tavanao amiko, fandrao ho tahaka izay midina any am-pasana aho. Ampandreneso ny famindram-ponao aho nony maraina, fa Ianao no itokiako. Ampahalalao ahy izay lalana tokony halehako, fa aminao no ananganako ny fanahiko. Jehovah ô, vonjeo amin'ny fahavaloko aho, ao aminao no iereko. Ampianaro hanao ny sitraponao aho, fa Ianao no Andriamanitro. Aoka ny fanahinao tsara no hitarihanao ahy amin'izay tany marina. Noho ny anaranao, Jehovah ô, velomy aho. Araka ny fahamarinanao, avoahy ny fanahiko ho afaka amin'ny fahoriana. Ary araka ny famindram-ponao, fongory ny fahavaloko. Ka aringano izay rehetra mampahory ny fanahiko, fa mpanomponao aho. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Miarahaba antsika mpiara-miasa ao amin'ny Tompo aho, Diakona Loholona solontena avy amin'ny sampana, mpikambana ato amin'ny Mpihevi-draharaha, tonga soa indray amin'izao volana mey izao. Iarahantsika amin'ny lohahevitra manao hoe Mitari-dalana ny Fanahy Masina. Misaotra ny mpitarika teo amin'ny fitarihana sy ny famakiana ny anjara mofonainantsika. Ny Filazantsara araka an'i Lioka toko fahefatra andininy fahefatra. Anankiray amin'izay tsy mahataho-dalana ao amin'ny Soratra Masina. Lioka toko fahefatra andininy fahefatra. Tsianjery mofonaina amin'izao volana mey izao izany ry havana. Mangataka ny loholona mba hamaky izany amin'ny anaran'ny Tompo. Lioka toko fahefatra andininy fahefatra. Jesoa namaly azy ka nanao hoe, Voasoratra hoe, Tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona. Ndeha averintsika rehetra hoe izany amin'ny anaran'ny Tompo. Ahoana indray ny fomba hitadidiana an'izany? Jesoa namaly azy ka nanao hoe, Faharoa, voasoratra hoe, ny fahatelo, tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona. Ny Filazantsara araka an'i Matio toko fahefatra andininy fahefatra izy dia misy toy ny hoe, Fa ny teny rehetra laoky ny vavan'Andriamanitra. Dia mety hanontany ianao tahaka ahy hoe, Fa inona izao ny ifandraisana hoe mitari-dalana ny Fanahy Masina sy izay tsianjery izay? Ndeha hoe hojerentsika ny Jaona toko faha-16. Jaona toko faha-16 andininy faha-13. Mba miomana hamaky izany ny avy ato. Jaona toko faha-16 ny andininy faha-13. Ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy faha-16 sy faha-17. Miomana ianareo ato mamaky an'izany. Timoty faharoa toko fahatelo andininy faha-16 sy faha-17. Ary isika ato hamaky ny Salamo faha-119 andininy faha-105. Isika ato, ny loholona sy ny mpihevi-draharaha efa nahavita ny anjarany. Ato ny Jaona 16 13, ato ny D. Ny Timoty faharoa toko fahatelo andininy faha-16 sy faha-17, ato ny Salamo faha-119 andininy faha-105. Ndao ary isika, amin'ny anaran'ny Tompo. Araka izany, ireo soratra masina novakintsika ireo, na ny Lioka, na ny Jaona, na ny Timoty faharoa, na ny Salamo faha-119, rehefa atambatra dia azo amoahana ny fehin-kevitra hoe mitari-dalana ny Fanahy Masina ary amin'ny alalan'ny Tenin'Andriamanitra no iasany. Mitari-dalana ny Fanahy Masina ary amin'ny alalan'ny Tenin'Andriamanitra no iasany hitarihany lalana antsika. Ary dia hoe tsy hiteny ho azy izy fa maninona? Fanahin'ny fahamarinana, ahoana tsara izy teo? Fanahin'ny fahamarinana hitari-dalana anareo, tsy hiteny ho azy izy, sisa sy ny sisa. Ato indray dia hoe ny soratra rehetra nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra, tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana, ho fanitsian-day diso, ho fandresen-dahatra. Dia ahoana ny tohiny? Teraka ny olon'Andriamanitra ho vonona tsara amin'ny asa tsara rehetra. Ny ato moa dia efa lala-masaky ny sekoly alahady, fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Ireny izany no hampihanazava amintsika ny hevitry ny mofonaina mifantoka amin'ny lohahevitry ny perikopy manao hoe Mitari-dalana ny Fanahy Masina. Tsarovy fa ao amin'ny Tenin'Andriamanitra no iasan'ny Fanahy Masina anehoany ny fitarihany lalana ny Fiangonana. Andeha isika ho eo amin'ny anjara mofonainantsika efa novakiana teo, ny Salamo faha-143, andininy faha-7 hatramin'ny farany. Salamo faha-143, andininy faha-7 hatramin'ny farany. Mbola ifantohantsika ihany amin'ny lohahevitra hoe Mitari-dalana ny Fanahy Masina. Manomboka volana vaovao isika ary manomboka ny andro fahatelo ato anatin'ny volana mey sahady. Ary mety indrindra ny hianarantsika ny mpanao salamo Davida mba hanomboka izany amin'ny fangatahana ny famindram-pon'Andriamanitra. Eo amin'ny andininy fahavalo no iarahantsika, izay vakiana amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Ampandreneso ny famindram-ponao aho nony maraina, fa Ianao no itokiako, ampahalalao ahy izay lalana tokony halehako, fa Aminao no ananganako ny fanahiko. Ampandreneso ny famindram-ponao aho nony maraina, fa Ianao no itokiako, ampahalalao ahy izay lalana tokony halehako, fa Ianao no ananganako ny fanahiko. Rehefa mamaky ny Salamo faha-113 manontolo isika izay voalaza fa Salamo nataon'i Davida dia mahita ireto fitohizan-kevitra ireto. Ny voalohany dia fangatahana famindram-po sy famelana. mba hijeren'Andriamanitra an'i Davida amin'ny famindram-pony. Raha ny fahamarinan'Andriamanitra no hijerena antsika dia mena ambany mena isika fa tsisy azontsika lazaina afa-tsy ny fahadisoantsika. Fa Davida dia nanao hoe, Ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-pon'Andriamanitra. Ny andininy voalohany sy faharoa io. Ny andininy fahatelo dia ilazany ny fiatrehany ny fanenjehana. Ny andininy fahefatra dia anambarany fa tena resy izy. Resin'izany fanenjehana sy sedra izany izy. Fa eo amin'ny andininy fahadimy sy fahenina dia toa miarina izy satria mahatsiaro ny tanan'Andriamanitra sy ny famonjen'Andriamanitra teo amin'ny tantaran'ny lasa. Manomboka ny andininy fahafito hatramin'ny faharoambinifolo dia Davida miantso an'Andriamanitra mba hitarika indray, mba hanavao indray ny fitokisany an'Andriamanitra. Manavao ary mangataka ny fitarihany. Izany hoe ity Davida ity izany vao miainga dia mahatsiaro hoe tsy misy afa-tsy ny famindram-pon'Andriamanitra no ahafahako manohy ny fiainana, eo anatrehan'ny fanenjehana sy izay mety ho faharesena aterak'izany. Ary raha mitodika ny lasa aho dia tsapako fa tao ny tanan'Andriamanitra, koa amin'izany dia mbola azoko ametrahana fitokisana tsara indray Andriamanitra ny amin'ny ho avy. Fangana hamaly ahy, hoy ny andininy fahafito. Izany ry havana raha fintinina ity Salamo faha-143 ity. Ndeha ho tetehantsika ilay andininy fahavalo. Raha ny fisehony ao amin'ny Baiboly dia azo zaraina efatra mazava tsara ity andininy fahavalo ity. Ny voalohany dia ny hoe, Ampandreneso ny famindram-ponao aho nony maraina. Ampandreneso ny famindram-ponao aho nony maraina. Bokin'ny Fitomaniana dia hilaza amintsika ilay teny tena mahazatra na fiainantsika fiangonana manao hoe, Famindram-pon'i Jehovah no tsy nalandrika antsika ary vaovao isa-maraina izany. Dia manontany hoe, Iza re no nahatsiaro ny tsenain'Andriamanitra tamin'ny famindram-pony raha vao nifoha tamin'ny torimaso e? Ho an'i Davida dia hoe, Nony maraina dia ampandreneso ny famindram-ponao aho, ny fahasoavanao, ny famelan-keloka avy aminao. Ny fanombohana ny andro dia famindram-pon'Andriamanitra. Famindram-pon'Andriamanitra no ndeha hanombohantsika ny andro vaovao omen'Andriamanitra antsika. Famindram-pon'Andriamanitra no ndeha hanombohantsika ny volana vaovao nomen'Andriamanitra antsika. Dia azo atao koa ny manonona hoe, Ampandreneso ny famindram-ponao aho amin'izao volana vaovao izao. Ampandreneso ny famindram-ponao aho amin'izao maraina vaovao izao. Mba tena hivelomantsika isan'andro mandritra ity volana ity, mandritra ity anio ity ny famindram-pon'Andriamanitra. Mariky ny fahatokisantsika ny fitiavan'Andriamanitra ry havana ny fahasahiantsika mangataka ny famindram-pon'Andriamanitra. Mariky ny fahatsiarovan-tenantsika ho tsy tanteraka koa ny fandrosontsika mangataka ny famindram-pon'Andriamanitra raha vao maraina. Mety mieritreritra ianao, dia inona anefa no nataoko tamin'ny alina no hoe nangataka famindram-po aho vao maraina? Asa! Fa na inona na inona dia izao ihany, mba ho voatsena ny famindram-pon'Andriamanitra isa-maraina isa-maraina isika, raha mbola atao hoe mivadika koa ny andro dia io Andriamanitra sy ny famindram-pony mitsena antsika. Ny faharoa, Ianao no itokiako. Ianao no itokiako. Manambara ny mpanao salamo fa matoky tanteraka an'Andriamanitra izy. Io Davida io raha manaraka ny salamo miisa 73 izay nosoratany isika dia mahita mandrakariva ny fitodihany amin'ny lasa. Ka iny fitodihany amin'ny lasa iny mampahita azy ny tanan'Andriamanitra izay nitondra sy nanafaka no. Mandresy lahatra azy hiatrika ny fiainany ankehitriny ary hanantena ny amin'ny ho avy. Dia io fitokiana an'Andriamanitra io, vokatr'ilay andininy fahadimy sy fahaenina. Mitodika ny lasan'i Davida ary afaka mametraka fahatokiana amin'Andriamanitra ny amin'ny ankehitrininy sy ny ho aviny. Toy izany koa isika, raha ny ady efa natrehantsika nanomboka aty amin'ny fiangonana, eo amin'ny fiainan'ny fianakaviana, eo amin'ny fiainanao manokana, eo amin'ny fiainan'ny firenena, dia tsy ho resy lahatra ve isika hoe nisy tanan'Andriamanitra tamin'ny lasa, ka ndeha hatoky an'Andriamanitra ny amin'izao anio izao sy ny amin'ny ho avintsika manontolo, na ny ho avinao, na ny ho avin'ny fiangonana, na ny ho avin'ny firenena, na ny ho avin'ny fiarahamonina, na ny ho avin'ny ankohonana sy ny fianakaviana. Ny fitodihantsika tamin'ny lasa dia mamboly ary mahavokatra fahatokiana an'Andriamanitra ny amin'ny zavatra atrehantsika ankehitriny, fanenjehana sy fahatsiarovana faharesena ho an'i Davida sy fanantenana ny amin'ny ho avy. Izay ilay hoe Ianao no itokiako. Ny fahefatra, inona, fahatelo, inona no tokony ho fahatelo? Ampahalalao ahy ny lalana tokony halehako. Mila torolalana sy fahendrena avy amin'Andriamanitra isika raha maneho fahavononana handeha sy hanohy ny fiainantsika. Tsy tapitra omaly fa mitohy androany sy amin'ny manaraka ny fiainantsika. Dia izany no ilantsika torolalana avy amin'Andriamanitra araka ny Salamo faha 119 andininy faha 105 voalaza teo, Fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Tena mitaky fanetren-tena sy fahavononana hihaino izany ry havana. Amin'ity volana mey ity dia tena angataho ny tenin'Andriamanitra hitarika anao amin'ny asa fanompoana izay atao. Dia ho hitanao hoe tsy hisy tafapetrapetraka izany isika dekona. Inona ny fanompoana atao dia hisy tenin'Andriamanitra ve hilaza aminao hoe aza manao an'io? Aza manao service aloha, aza manisa rakitra aloha, misy tenin'Andriamanitra aminao izany ve? Ataovy izay azon'ny tananao atao. Miasà amin'ny tahotra sy ny hovitra. Ataovy ny zavatra rehetra amin'ny tsy fimonomononana. Izany ny tenin'Andriamanitra mandrisika antsika. Ampahafantaro ahy, ampahalalao ahy ny lalana tokony halehako. Diakona vonon-kiasa ry havana dia vonona hihaino ny toromarika avy amin'Andriamanitra eo amin'ny fanatanterahana ny asa fanompoany. Ka raha sendra mahita isika ao amin'ny soratra masina hoe aza manao n'inon'inona dia aza manao. Fa raha mbola mba mahita ihany isika manao hoe miasà dia miasà. Ny fahefatra farany, aminao no ananganako ny fanahiko. Io dia voambolana mitovy dika amin'ilay nataon'ny notenenin'ny Tompo manao hoe, Eo an-tananao no atolotro ny fanahiko. Izany hoe isika mpanompon'Andriamanitra dia vonona hanolotra ny fiainantsika rehetra ho an'Andriamanitra. Hanolotra ny momba antsika rehetra hatramin'ny fara-fofonaina ho an'Andriamanitra. Izany no tononin'i Davida ny hoe, Fa aminao no ananganako ny fanahiko. Fikasana sy fanoloran-tena hifantoka tanteraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra mandra-maty. Mba tsy hisy izany hoe mpanompon'Andriamanitra ka hoe hatreto ihany, mametra hoe amin'ity mandat ity ihany fa tsy tsy andry azy izay hahavitana an'ity mandat ity. Ndao tohizana mandra-maty. Misy zavatra tena nahagaga anay mpiara-manompo ry havana tao anatin'ity volana ity. Izahay mpitandrina fisy namana anankiray efa kely sisa tsy hisotroany ronono ataoko hoe efatra na telo taona dia teo izy nanao hoe tsy hanao pasitera intsony aho. Aminao no hananganako ny fanahiko. Dia izay moa miresaka hoe mila ampaherezina izy. Tena hoe hanolotra mandra-maty ny fiainana manontolo ho an'Andriamanitra. Araka izay niantsoana antsika, mba tsy ho ao an'eritreritsika ny hoe hanisy fetra ny fanompoana maha diakona maha loholona maha mpihevi-draharaha fa aina ny fetra ry havana. Mba ho tahaka an'i Davida koa isika, Aminao no hananganako ny fanahiko. Inona ary ny fampiharana ny amin'izany? Amin'ny fanapahan-kevitra raintsika dia aoka mba hitari-dalana hatrany ny Tenin'Andriamanitra, tsy ho fisainan'olombelona, tsy ho fombafomban'olombelona fa tena fitarihan'ny Fanahy Masina amin'ny herin'ny Tenin'Andriamanitra. Amin'ny asa fanompoana izay ataontsika dia ho fitarihan'ny Fanahy miteraka vokatra maharitra ka hitenenanao tahaka an'i Davida hoe, Aminao no hananganako ny fanahiko. Ary ny fahatelo amin'ny fiainantsika manokana dia aoka ho fahazarana, ho tena fanaontsika ary faharesen-dahatra lalina ao anatintsika ny hoe tsy mifoha raha tsy mangataka ny famindrampon'Andriamanitra, tsy mifoha raha tsy mahatsiaro tsenain'ny famindrampon'Andriamanitra vao maraina. Tsy hitady vola ny hifohazanao maraina fa raha vao miratra ny masonao dia tadiavo aloha ny famindrampon'Andriamanitra. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao izahay fa eo amin'ny fiainanay manontolo, na ara-panahy sy momba ny fanompoana, na ny fiainanay andavanandro, dia mitarika ny Fanahinao Masina ary amin'ny alalan'ny Teninao no itarihana anay. Indraindray dia very izahay, manjavona aminay ny fahatokisana ny fitarihan'ny Fanahy Masina ary mitady hitoky amin'izay heverina ho hery ety amin'izao tontolo izao izahay, ny vola, ny hamaroan'ny mpivavaka, ny rafitra ara-pitantanana eo anivon'ny fiangonana fotsiny, fa adinonay ny mivavaka sy mangataka ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Very ny fahaizanay manavaka ny lalana ho Andriamanitra sy ny lalan'izao tontolo izao. Avereno amin'ny fahamarinana izahay. Avereno amin'ny Teninao ny Fiangonanao, ary hahery ao amin'ny Fiangonana anie ny Fanahy Masina, hampianatra azy ny lalana tokony halehany tokoa, ndrao tsy hazava aminy intsony ny fiatrehana ny toe-draharaha manahirana, ndao tsy ho fantatry ny Fiangonana intsony ny laharam-pahamehana manoloana ny olana ara-tsosialy sy ara-piarahamonina mangeja azy. Aoka ny Fanahinao Masina no hitarika anay ka hahatonga anay ho mpanompo manao ny fanompoana tsy amin'ny herin'ny tenanay manokana fa amin'ny fitokisana Anao Andriamanitra, mba tsy ho dekôna reraky ny fanenjehana na kivy noho ny fahasarotan'ny fiainana, tsy ho dekôna very lalana izahay raha manara-dia Anao ety amin'izao tontolo izao fa hahatanteraka ny fanompoana hatramin'ny farany. Misaotra Anao hitari-dalana anay, hitady ny famindram-ponao vaovao isa-maraina, mba hialanay amin'ny fitiavan-tena, amin'ny fangejan'ny vola aman-karena sy ny voninahitra, amin'ny fizarazarana samihafa manomboka any amin'ny ankohonana sy ny fianakaviana, ny fiarahamonina, ny toeram-piasana. Tompo ô, mamindrà fo aminay isa-maraina ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Dia hitanao koa, Tompo, ireo krizy samihafa ateraky ny fihavaozana hafahafa ara-panahy ety amin'izao tontolo izao ary maro izany eto amin'ny firenenay. Dia mangataka aminao mba tsy ho isan'ny fiangonana manao hetsika ara-pivavahana tsy misy ara-panahy izahay, tsy ho hetsiky ny vatana ihany fa hetsika avy amin'ny fitarihan'ny Fanahy, amin'ny fiverenana marina Aminao, fanekena ny Teninao, fahaizana miaina Anao Andriamanitra amin'ny fomba mangina nefa feno faharesen-dahatra. Misaotra Anao, ry Tompo, ny amin'izay efa iheveranao itony Fiangonanao itony, ny Fiangonana manerana ny tany, Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara, ary ny kristiana tsirairay. Dia mivavaka izahay mba ho tafatoetra tsara ao Aminao, hanaiky ny fitarihan'ny Fanahinao Masina amin'ny zavatra rehetra, hanana sofina vonon-kihaino, maso vonona hibanjina Anao Kristy, ary saina sy fo resy lahatry ny Teninao. Dia misaotra Ray mbola hitarika anay indray amin'ny Fanahinao Masina amin'ny fotoam-bavaka ao anatin'izao fiombonana eto izao. Amin'ny anaranao Jesoa. Amen. Eny Ray ô isaoranay Ianao izay nampandre anay ny Teninao sady nihaino ny vavaka nasandratray. Isaoranay Ianao mbola eo aminay mandrakariva ary ho toy ny vavaka izay efa notononin'ny mpanomponao nifandimby teo dia maniry izahay ny hanakekezanao ny fiainanay andavanandro amin'ny fitsaboana mety hiarahanay raha tojo tsy fahasalamana izahay na ny ankohonana fianakaviana, eny ny mpiara-belona aminay. Misy ireo lazoin'ny aretina maharitra, mety efa lany vola, lany hery, lany aiky, fa ataovy miantoraka aminao Andriamanitra, Ilay mbola manan-kolazaina, Ilay vonona hitari-dalana, ary Ilay velona mandraka ankehitriny. Mivavaka aminao izahay ho an'ireo tojo olana samihafa, olana izay Ianao no hany mahalala izany, olana ara-ankohonana, fifandraisan'ny mpivady, ny ray aman-dreny sy ny zanaka na ny iray tam-po. Amin'ireny rehetra ireny dia ataovy mafy orina ao amin'ny isan'ankohonana ny herin'ny hazofijalian'i Kristy mba hamerina amin'ny fiombonana marina ao aminao. Mivavaka izahay ny amin'ireo olana arak'asa mety mifanehatra aminay. Ataovy mahatoky izahay Tompo fa tsy miasa irery fa eo indrindra Ianao Andriamanitra ilay efa niantso sy nifidy anay, nametraka anay amin'ny sehatra misy anay ankehitriny. Mivavaka aminao izahay ho an'ny olana ara-pihetseham-po samihafa mety manjo anay zanak'olombelona. Fahatezerana, alahelo, mety fanaintainana sy fanahiana be, tahotra, horohoro. Amin'izany Tompo dia ataovy rena indray ny teninao mitari-dalana manao hoe, Fiadanako no omeko anareo. Entinay am-bavaka ireo zohim-pahoriana ka namoy malala. Dia mangataka aminao indrindra mba hiasa amin'ny Fanahinao Masina hitarika azy ireny amin'ny fiononana tanteraka, hanome azy finoana miorina tsara, fanantenana an'i Kristy, Ilay efa nandresy izao tontolo izao hatramin'ny fahafatesana aza. Ary dia tononinay manokana amin'izany ny mpianakavy finoana eto amin'ity fitandremana ity, izay sedraina ho mafy amin'ny famoizana anankitelo tao anatin'ny ankohonana. Matoky manana anao izahay fiangonana fa tsy hitazam-potsiny ianao, hampahery ny fiangonana ianao mba hazahoany mampahery ny fianakaviana izay tojo izany fahoriana izany. Hampahery indrindra ireo sisa tavela ianao mba hivelomany ao aminao. Fa mivavaka koa izahay ho an'ny zanaky ny Fiangonana izay tojo fahasoavana fifaliana manokana amin'ny fanorenam-panambadiana ato anatin'ity andro anio ity araka ny fampandrenesana efa novakiana taminay ombieny ombieny. Manatreha izany fotoam-pahasoavana izany Ianao, ry Tompo, ary ataovy feno fankasitrahana Anao, mifaly ao Aminao ireny havana ireny. Dia ho masina eo anatrehanao tokoa ny fanambadiana ary ho arovanao eo ambany tanam-pahasoavanao. Jereo Tompo ô ny fanoloran-tenan'ireto mpihevi-draharaha ny fitandremana. Manomboka amin'ny loholona, ny diakona, solontena avy amin'ny sampana isanisany avy. Dia aminao tokoa no hananganana ny fanahy ary ataovy maharitra hatramin'ny farany izahay eo amin'ny asa fanompoana nifidiananao anay mba ho tanterahanay miaraka amin'ny toromarika sy tari-dalana avy amin'ny Teninao omban'ny Fanahy Masina izany. Dia eo eo aminao no hanangananay ny fanahinay ary entanay hatramin'ny farany. Tsy ho faly hanompo Anao ety amin'izao tontolo izao ihany izahay fa ho faly indrindra koa fa voasoratra any an-danitra ny anaranay. Fehezinay izao vavaka izao amin'ilay nampianarin'i Jesoa manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso àry ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Tompo. Amin'ny fifaliana no hivoahanareo, ary amin'ny fiadanana no hitondrana anareo. Mandehana hitari-dalana anareo ny Fanahy Masina. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.